Azafady fa adino ny telefaonako. Ah, ah, ah. Azafady an. Dia faly mahafantatra anareo zany zahay. Fa ny any mba mahagaga ihany, amin'ny raharaha toy izao, mba aiza le ray aman-dreny niteraka? Ka le mbola ao le vady voalohany de tsy mankasitraka ny aty ry zareo. Izay moa ilay izy? Azafady ry zareo a, savaranonando mantsy ity fa manetsa be mbola ho avy. Anjarako izao. Mangina bebe fa bebe koa miteny foana, tsy azoko mihitsy bebe, bebe aza mampimeme eo a. Dia tsy mahazo vola ve? Inona ary ny vola? Mangina hoa bebe, aza manala baraka. Ah, Tsiny zareo. Mandeha be ny ora sy ny fotoana fa raha misy resaka tokony aroso dia aleo ny resaka no alefa fa mandany fotoana fotsiny izany. Ka ataovy ny présentation Rafatro a. Le taloha ny hoe tsy miteraka. Mangina hoa bebe a! Bebe efa tenenina foana. Azafady ry izy mianakavy fa sendra ny olona manondranondrana moa fa efa antitrantitra any ity bebe anay ity. Any ka manondratsondrana be tsy. Iza koa ny bebe anao? Hoe ah ay dia dia atokano tsara zany ny vidin'ireo lambo ireny a. De ny hitanao moa le kiraro ny atokano daholo ny vola vidin'ireny. Zay e, eny fa rahampitso aho mandalo eny e, zay a. Ohtra malaheloelo am fara ho azany zany Roby a! Ndry latsahan'ny fanahy masina ndray nga hono tony ny vola malalako e! Mbô manahoana hono izy any? Efa mba salama ve? Euh, miadana kaloha izy any amin'ny tontolo body e. Ah, miadana tsara izy kaloha fa zany hoe mbola tsy de tena salama tsara izy. Hoe ho any amin'ny dokotera hono zareo ko. Ngery volana e, ny olona hafa re sao mahay mikarakara manao an'izany. Maninona zao nareo tato raha mba nanao an'izany ianao io? Mbola be re no sisa Roby a! Fa zao tokoa hoa e! Niantso anie Rijy e! Ho avy ange hono izy ato ato e! Ah, zay vao ah! Tato fetsy volana, azoko tsara an! Fa zao aho hoe ho avy ndray zany Rija de hoe mody hoe malahelo am fara! Roby a! Tsy inona e! Aza manana saina hafahafa ohatr'izany re ianao fa tsisy an'izany e! Fa tokony amboarina hoa le trano ao mba hitsenana ny fahatongavany e! Ny azoko ambara aloha ny volana sady tsotra indrindra zao an, tonga Rija, tonga ko fara, ny efitrano koa mizara koa, ny ilany an-dRija, ny ilany koa an fara. Aa! Ahoana? Ame fakam-panahy an-janako eo ianao ka! Tsy mahalala an'izany aho kaloha ry volana. Ny fantako fotsiny ny volana dia tsotra. Tonga eto Rija dia tonga eto Fara a! Zay ny zavatra fantatro a! Ka tokony izao izany dia tokony ho eritreretina ny karakaraina ny tranony e! Ah, hevitra mety tokoa izany rehefa tena nandinika aho ko! Ary maninona tokoa moa raha. Ô Roby a! Inona e? Aza manondrotsondrona eo ianao a! Safidy sy ireo didy nomen'ilay Ray. Tsapako eto fa ny toeranao manan-danja ao am-poko ao, ka ny voaly izay nekeko anio dia io mandrakizay. Ianao ilay nofinofinay niriko hatramin'izay, nefa izao lasa nofy intsony. Oay! Oh, bebe. Ary toa manan-talenta mahafinaritra ohatr'izany kosa ny tovolako. Nga hita fa mba nitondra an'i Randray Aro an'ity dia mba mipaosipôsy e. Ka raha ny fahenoako azy teo aloha an, Maninona? dia tena mety tsara mihitsy. Zany e? Fa maninona raha mba nijerijery olona afaka hanohana e? Amin'izay mba lasa olo-malaza. Ka i Aro izao no ohatry ny efa nikôzikôzy an'ahy lery antenaina amin'izay hoe amin'ny fiverenan'i lery aty hono dia miresaka izay mitsamako. Dray izany fiteny. Fiteny ahoana mety zany bebe fa tsy le izy aza amboamboarina be fa aleo andeha amin'ny norme de efa. Andraso aloha fa ho teneno, raha vao tonga ny mamany ary dia ho teneniko ianao fa hay olona mahay mihira mahafinaritra ohatran'izany, manafy talenta fotsiny eo. Fa hono aloha bebe inona mba azo hanina ao amin'ny bebe ao fa ohatran'ny tena noana izany. Mbola tsisy mihitsy ny eo izao fa za zao ary vao avy niavy ketsa tery. Jery le olona niavy ketsa tery. Hay. Makanisa any trano raha tandro fa saonjo izao no andrahoako izao. Mety misy siramamy izany bebe. Mandalo any aho bebe a. Ary mba mametraha kely bebe mba ataotao sigara. Dosidosy kely. Izay le tsy tiako aminareo tovolahy tony. Aza mifompoko izany hoa. Ka doza mba mampiakatra ny santimako le bandy fa nareo koa izany. Feo mandratsara izany le tsy dia ho simbana ny sigara. Zay vao mandalo any aho zany e. Ay! Totoboto a, fanina be mihitsy aho izany. Te handeha ho any amin'ilay dokotera nandehananay sasa nefa tsy manam-bola mihitsy. Nefa dadatoa Rob efa niteny anah hoe raha misy zavatra ilaivana anazy dia antsoina amin'ny telefaonina nisy nefa izaho tsy manam-bola nantsovana anazy Tsy voatery akory. hiantsoana an'i dadatoa Rob akia izany a! Lazao ahy fotsiny izay probleman-dry dia azontsika vahana eto ny olana. Tsy haiko fa za fanina be mihitsy za dia te handoa be zany foana. Dia te hatory? Ary tsy te hihinan-kanina? Tena bevoky ndry ry Fara a! Tsy bevoky izany za nenitoa a! Zao no izy Fara a! Za efa ela nihaino nanohy ndry ary za efa nitondra vohoka foana. Tena fantatro tsara mihitsy ny fiovan'ny toe-pahasalaman'ny olona bevoka. Za ange tsy bedy an-dry e! Fa bevoky ndry fa tsory. Bevoky ndry. Lazao fotsiny ny marina. Eny Toto a, bevoka ahako. Sady zany ange no nahatonga anahako tonga aty dia niala tany amin'ny misy anah taloha e. Dia firy volana akia? Dia iza ny rainy? Ah, tsy te hieritreritra izay momba an'izay rainy za Toto a. Fantatro fa na fantany ary izany dia tsy hino an'izany izy hoe zanany, hoe zanany ny aty amiko aty. Fa angaha ianao niaraka tamin'ny olona maro be e? Toto a! Bandy be ange izany e! Oh ry Fara, tena tsy azoko mihitsy izay tianao holazaina ka! Avelao izay rainy any ry Toto ka! Izay hahasalama anazy sy izay hahasalama ny zanako izao no tokony hatao. Efa fantatr'i dadatoa Rob ve izany e? Humm! Tsy fantany izany ka! Oh retsy a! Tena tsy mety ihany anie e! Tokony lazain-dry tamin-dry zareo mihitsy izany. Za nga nieritreritra hoe hiteny anazy an'izany. Ka i Nenitoa Volana masiaka be aminà dia. Izy ary tsy manana zavatra atao afa-tsy ny manakihana anahako foana. Dia izany nahatonga anahako tsy te hiteny azy. Nefa ry Fara dia tsy maintsy tenenintsika aminy faran'izay haingana mihitsy izany. Misaotra an'Andriamanitra lehibe aloha fa tafiditra ao amin'ilay fikambanana ihany i Aro e. Izay nahatongavako aty amin'i Bebe izao. Ianao mantsy mba anisan'ny nijerijery sy nikarakara azy teto e. Nandray andraikitra. Ka rariny angambany ara hoe hilaza vaovao aty aminao. Tsara mihitsy aloha ny niasan'i Aro any an-drenivohitra any e. Teto ange ka taingin-tamboho sy nivenjivenjy fotsiny no nataon-dry zareo e. Nareo tovolahy namany ara dia misetrasetra daholo no nataony eto an-tanàna. Eny e! Mino aho aloha fa mety hampiova ny toetra ratsiny ny nidirany eo amin'io fikambanana io e! Satria fikambanana tovolahy miofana ara-pivavahana ny ao. Hitako amin'ny Ary koa anie ry Lolona dia izao e! Tsy ampy fitazaina mihitsy izy satria na ianao reniny ara tsy ao foana. Izy koa nefa hoe kamboty velon-dray. Ka maninona moa raha mba Ampahafantarinao azy ny rainy. Zay mihitsy, zay mihitsy ne le resaka andresahan'i Aro tamiko nahasosotra ahy taminao e! F'inona moa ry Bebesoa no tokony hampidiranao an'izany resaka izany ao an-tsain'i Aro? Inona ny tombotsoanao e? Zavatra tsy ao an-tsainy anie izany e! Izao no teniko anao ry Lolona a! Na ho ela na ho haingana, tsy maintsy mitady an'ny rainy i Aro. Ka ianao manao hoe mbola any ihany ny rain'i Aro. Ka maninona moa raha mba ahafantarina anazy ny rainy? Ka tsy any izany intsony ny rainy f'efa maty e! Maty? Maty ahoana? Jereo aloha. Tena marina ve fa maty? Tany am-piasana ianao sa tany an-trano? Tany am-piasana aho ka. Miora ary isak'izay mandalo any aminy ny olona tsy ao foana izy. Fa i Lanja tratranao tao? Hum, tena tratra tokoa moa izany. Fa ahoana e? Fa misy inona? Henoin'i mama tsara aho. Tsy haiko aloha na marina na diso ny fijeriko an. Fa ohatran'ny simpan'i Lanja mihitsy ngamba ilay hiaro vola iny. Le naman'i Miora ve? Iny mihitsy. Njay le nahiko. Fa inona aloha ny hitan-dry tany e? Ka hitan'i mama, le za niteny tamin'i mama hoe hisaotra an-dry zareo aho, dia lasa aho nankany am-piasana. Dia mbola tsy tao aloha ilay hiaro vola an. Dia avy eo nony lasa aho dia andeha hody an. Dia niverina aho fa hadinoko ny telefaoniko. Azon'i mama an-tsaina ny zavatra niseho. Inona? Ianao koa? Hum, tsy haiko fa ohatry ny mifanoroka ry zareo e. Ohatrany sa ny tena mifanoroka e? Hum, tsy fantatro hoa. Fa aza tenenin'i mama Miora izany an. Za mihitsy ary izao no tena hanafatra anao a. Akombony ny vava. Tandremo a, tandremo. Aza ataonao henon'i Miora mihitsy izany a. Azonao izany? Hoe ah ay dia dia atokano tsara zany vidin'ireo lamba ireny a. De ny hitanao moa le kiraro ny atokano daholo ny vola vidin'ireny. Zay e, eny fa rahampitso aho mandalo eny e, zay a. Ohtra malahelo elo amin'ny fara ho azany zany Roby a. Ndry latsahan'ny fanahy masina ndraiky aho hono tony ny vola malalako e. Mbô manahoana hono? Fa ny any mba mahagaga ihany amin'ny raharaha toy izao, mba aiza ilay ray aman-dreny niteraka? Ka le mbola ao le vady voaloha de tsy mankasitraka any aty ry zareo. Zay moa le izy. Azafady ry zareo a, savaranonando mantsy ity fa ny manetsa be mbola ho avy. Anjarako izao. Mangina bebe fa bebe koa miteny foana, tsy azoko mihitsy bebe, bebe aza mampimeme eo a. Dia tsy mahazo vola ve? Inona ary ny vola? Mangina hoa bebe, aza manala baraka. Ah, Tsiny zareo. Mandeha be ny ora sy ny fotoana fa raha misy resaka tokony haroso dia aleo ny resaka no alefa fa mandany fotoana fotsiny izany. Ka ataovy ny présentation Rafatro a. Le taloha ny hoe tsy miteraka. Mangina hoa bebe a! Bebe efa tenenina foana. Azafady ry izy mianakavy fa sendra ny olona manondranondrana moa fa efa antitrantitra any ity bebe anay ity. Any ka manondratsondrana be tsy. Iza koa ny bebe anao? Azafady fa adino ny telefaonako. Ah, ah, ah. Azafady an. Dia faly mahafantatra anareo zany zahay.